Ampifirenena trandriavana malalana zontsika miona toy izao mihainy tenin'Andriamanitra ary manarany hafatra omeny antsika koa amin'ity andro omeny tompantsika ity. Ho aminareo izay olom-boafidy araka amin'ny fahalana rahateo izay an'Andriamanitra ray amin'ny fahamasina ny fanahy, ho amin'ny fanarahana sy fahafazan-drahan'i Jesosy Kristy. Ampitomboina ho anareo anieny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 20 Jona 2022 imanjina antsika aloha hevitra hoe amin'ny tompo fahefana. Andeha ry havana, hidera sy ame voninahitra n'Andriamanitra isika. Jehovah tomponay io, indray ny voninahitra sy naranao amin'ny tany rehetra. Nataona eny amin'ny lanitra ny voninahitra ao, avy amin'ny vavany ankizy madinika sy ny minono nandrenanao hery noho ny mpandrafy anao, mba hampanginana anao ny fahavaro sy izay tamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao sy ny volana makitana izay noforononao, inona moa ny olona natserovanao azy, ary ny zanak'olombelona no manginao azy. Fefa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary efa nosatroanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy. Zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tongony, dia ny ondry amanosy, ny omby rehetra ary ny biby koa, mba mivory manidina sy ny hazan-drano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan'ny ranomasina. Jehovah tomponay io, indray ny voninahitra inaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Ah
Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompon'Andriamanitra io, Andriamanitra mahery manam-pahefana ianao, fa mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao no ny serinao. Mideranao izay mankalaza ianarinao masina izay, mivavaka aminao. Tompo, alohan'ny fahalemenay, mahatsiaro ny tenanay izahay. Mangataka famindramponao hoe, mamindra fo aminay, mamelahany erikay. Afao izay. Fa ny fanao masina izay nazavanay, ny fanambarany tenao zovakina aminay, amantarana ny sitrapon'Andriamanitra fa anao ny fahefana. Aminaran'i Jesosy Kristy Tompony angatahanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny teny malala dia hitanao amin'ny filazantsara soratan'i Lioka. Lioka 10:7-10 ka hatramin'ny 20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary ny 70 verina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe, Tompo, na dia ny demoniaza dia manaiky anay noho ny anaranao. Fa hoy Jesosy taminy, izao nahita ny Satana latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Indro, efa nomeko fahefana nitsaka menarana sy mainka sy andresy ny hery rehetra ananany fahavalo ianareo, ka tsy hisy ampaninana anareo akory. Kanefa aza mifaly ianareo, satria manaiky ianareo ny fanahy, fa mifalia satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana. Nofinaina ny vakina tamintsika teo ka enitsika ny filazantsara araka ny Lioka 10:7-20. Tantara milaza nandrahan Jesosy ny 70 eloha azy. Hita sy tapan'izy ireo miseritry ny fahefaninaran'i Jesosy Kristy. Teraka fifaliana ho azy zany. Teraka fifaliana ho azy zany. Zany ravana zavatra tsapy eto. Noho ny anaran'i Jesosy dia nanaiky avokoa ny olona rehetra, efa na dia ny demoniaza. Izany ny tasy natao reto 70 avin-drà. Nanaiky ny 70 olona, fa tsy noho ny maizy azy ireo, fa noho ny anaran'i Jesosy Kristy. Feno fifaliana reto farany reto noho ny vokatra azony tamin'izany. No mafisina sady nampiany Jesosy fa ny fahazona antoka fa voasoratra ny boky ny fiainana ny tena fifaliana. Dia rahatrizay tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Azo atao ny mifaly noho ny vokatra azo amin'ny asa nandrahan'ny Tompo, fa tsara kokoa raha olona mivalim-tia mbola ho avy rahatrizay fifaliana amin'ny asa fanompony. Dia hoy soatra masina, mifalia amin'ny fanantenana. Fa izao koa ry havana, ny hery sy ny fahefan'ny anaran'i Jesosy Kristy dia izao andresena fanaratsy. Zany koa tsapeto, andresena fanaratsy. Nambaran'i Jesosy fa devoly fahavalo dia eto amin'izao tontolo izao. Jesosy nefa dia nandresy an'i Satana sy ny miaramilany rehetra, ary tia no mpandresy tahaka azy ny mpianany. Koa nomeny Jesosy Kristy fahefana ny mpianatra handresy fahavalo sy ny heriny rehetra. Amin'ny anarany no azony izany fandreseny izany. Tsy miankina amin'ny fahaizana na fahalalana na koa izay verina ho fahamendrehany, fa izao fanomezana avy amin'ny tanteraka izany. Azo antoka ny fandresena ny fanaratsy eny amin'ny rivotra noho ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mbola maro ankehitriny ry havana ny olona voafatitra ilay ratsy ka miaina amin'ny fomba ratsy manao samihafa. Koa antsoina ary ianao, ary aza misalasala, ary nafaka sy ampandresanao Jesosy Kristy, ary ny anarany no antsoina sy hoentinao anatanteraka izany. Raisy izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina ny menao izay nahatsapana fa mahery sady manana fahefana ny anaranao Jesosy Kristy. Ka miteraka fifaliana, eny andresena ny fanaratsy koa. Mivavaka aminao izay ny tahinao anay tsiraray mahafantatra izany. Iavozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro vavombenao marina sy mpanompo mahatoky ny teninao, sy haitianao. Ka ianasoa ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay. Jesosy, vonjeo firenay fa sahirina izay. Ny anaranao Jesosy Kristy mpandresy no anapaka eto amin'ny firenenay. Anasitranareo marary, satria mpanasitrana ianao, anohana ny asa fitsaboana, anatanjahanao ireo azo mpahorinana sy ampinonanao izany. Toandro mareo fikola Jesosy, ao koa ireo sahirana. Vonjeo sy arovo izay, amin'ny toe zava-misy amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsy njovy ireny mpigadrana. Mitahiny amin'ny fiazakazanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, eny fikasana tsara. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay vavanay. Nanaovanay izany vavaka izany miaraka amin'ny vavaka nampimbony Jesosy Kristy anay manao hoe: Rainay ao izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra. Eo ny anio izay anona sahaza ao anay,
ary mamela mirikay tahaka ny namelanay izay miroka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha izay finoana riavana ny tsodrana todranao aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra alohan'ny fiadanany atonganareo voatokana tanteraka ho azy, ka rovony avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary amin'ny tenanareo, mba nisianatsiny amin'ny andro iavian'i Jesosy Kristy hitontsika. Mitana ny tokony omeny Andriamanitra sy miantso anareo ka ho efainy izany. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina.